misy fiantsoana zany a an'izay olona vonona amin'ny folo aogositra io. Misy moa ny serasera efa zaraina aminareo serasera mba ahafahana mifandray ny olona rehetra zay ao asaina. Anisa zany ny Facebook RMDM official, ny email zao ny email national RMDM kely @gmail.com. Téléphone kosa 034 01 482 92 na 034 36 974 89. Ny fanasana zany a dia atao amin'ny QGBLR no alaina manomboka rahampitso efatra aogositra. Inona moa zany no antony tena hiantsonan'io fa olona io inona ny antony anaovana an'io folo aogositra io sy ny fiantsonan'ny olona zay vono zay manana sosikevitra satria be zany no maro no antsona andro. Zay olona rehetra manana vahaolana maritaika sy mahomby no antson'ny RMDM amahana zao olana bebe misy atao firenetsika zao. Ny antsona tokoa aloha voalohany dia hoe zay olona manohitra ny fitondrana. Zay aloha no foto-kevitra zany satria raha ohatra nofikevitra ianao tsy mitovy amin'ny fitondrana dia mazava loatra fa ny olona mpanohitra. Rehefa ilay zany raha misy moka fa manana olona vonona tokoa izay olona tsy tarazana manan-kevitra anay hoe zao mety-nay dia antsona amin'ny hoandro. Zay zany zavatra zava-dehibe hoentiny hoe tsy olona anatrika koa hoe tsy anatrika isakafo dia akory fa tena olona hitondra vahaolana hoe misy lahadinika amin'io momba ny lafin'ny toe-karena sosialy indrindra ny fandaminana politika zany. Dia zay olona rehetra manana vahaolana maripaika hoe zao nge mahatonga zao zavatra zao mahatonga tsy mandeha, zao nge mahatonga zao mahatonga tsy mety dia mitondra ny hevim-bolona zay. Zay amin'ny atontsika amin'ny ambanimbavany olazaina aminareo mpanon-gazety arisorana tombavanareo hoe zay ny tena antony niantsonanareo eto hoe misy manana vahaolana ve ny olona dia satria raha betsy manomboka ny zarana ny fanasana manana vahaolana ve nareo inona mba hevinareo mba zany. Zay tompoko no zavatra azo lazaina no momba ny esika atao amin'izany folo zany fa hoe toy namana tamana masatsika maro ny hoe fomba azo natanterahana zay ary ny lazana iny amin'ny antsikiany dia manomboka amin'ny fito aogositra voalaza teo ny mahakasika manodidina zay na fanasana ny olona nasaina na fanatanterahana azy dia misy tsika zao efa masalavitra amin'ny resaka teknôlôzia misy fomba natanterahana zany fa ao anatin'ny fanajantsika tanteraka ny lalàna misy zay mila ny mbola atao hoe anohizanay ao anatin'ity hoe tsingeritaony ity satria misy sady fakana hevitra moa io no fanomezana toerana ny fakakevitry ny olona rehetra mihitsy satria maro ny olona menimena nefa tsy afa-po tsy mihita zay tena zavatra marina dia ao anatin'izay ngamba mbola hitakina foana nilay hoe mangarahary marina fa milaza zareo tsy mazava amin'ny olona le izy betsaka ny vola azontsika fa raha amin'ny fomba fandaniana azy sy nampiasana azy kosa mila izay mangarahary zay ny olona rehetrarehetra indrindrindrindra amin'ity hoe ady amin'ny Covid-19 ho fanaman'izay raha heritaona zay efa heritaona nitsanganan'ny olobe zavatra velorano na angazoany teny frantsay camarade mosiny dia hoe anao fanarenana ka anisan'izany io resaka mangarahary io raha tsy teny afa momba ny coronavirus ty zao tany andafy efa nampiasa Facebook ny dokotera Solora nanomboka io aretiny ny filohany ny Solora tsy zempinina dia nanafina tokoa raha tsy efa maty ny dokotera satria tsisy mangarahary aferina izy sika dokotera nge mahafantatra zany na dia mikomana daholo aza mivava ony misy mangarahary amin'ny filazana firy maty na maty mitsaro ve misy maty zay zany lalany mangarahary ka zay olona rehetra vonona mitondra vahaolana reto
tamin'ity dia mahazo miteny eo izy satria fitambaran'olona be lehibe ny teny hoe asio mangarahary zay a no ahafahantsika mampietsika samiova mampiova ny atao ny fikorana